manatitra ny araba indray tompoko kilasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ny ity aliny zoma faharoan'ny volana oktobra roapolo sy roa arivo ity ny andindimba vaovy hatrany no entina aminao tsy nisy ny ainana fohy 7 rotranga vaovao voatily ary 7 ireo sitrana somatsara atao anatin'ny 4 ora farany ireo indray ny tarimarika mikasika ny fivoarany valan'iretsina covid-19 teto Madagasikara araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontina androany arovy hatrany ny andindiny 7 no isanga vaovao voatily teto Madagasikara taterina amintsika amin'ity androany zoma faharoa ny volana oktobra ity nisy 7 kosa ireo sitrana somatsara tsy nisy ny ainana fohy tao anatin'ny 4 ora farany ny ena efatra ny forme grave araky ny hitantsika izay manaraka ny trano ary ny ampianakoroa kosa zany ireo olona izay mbola ao anatin'ny mitondra ny tsimbokaretina zany ka aktifana en traitement hoy isika Notokanana androany 2 oktobra roapolo sy roa arivo ny uzina fanamboarana fanafody malagasy fary malagasy eny amin'ny zone Forelo Tanjombato tonga teny an-toerana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tati-baovao vola ravoavy sy tsiry rakotoarson CVO plus cellule izay azo avy amin'ny zavamaniry artemisias ny ravitsara ary manamafina toy ny covid-19 no avoaka ny CVO plus cellule hatrany amin'ny 504 sy 2 alina isa minitra na 2 tapitrisa isan'andro ary no vokarina eto. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny famokarana ary ahondrana manerana izao tontolo izao ny CVO plus hoy ny filoham-pirenena androany nandritra ny lanonana fitokanana tamin'ny fomba ofisialy tetsy Tanjombato. Madagasikara irery noa firenena aty amin'ny kontinanta afrikana no nanatanteraka andrana ara-tsiantifika sy fikarohana telo be izao momba ny fiasan'ny fanafody mba entina hiadivana amin'ny covid-19 reharehantsika malagasy izany reharehan'ny mpikarika malagasy izany reharehan'ireo profesora malagasy izany andrana telo noa nataontsika ary nahitana vokany avokoa dia tao ny tambavy covid organix tao ny gelule CVO plus ary tao ihany koa ny tsindrona natao tamin'ny artesonat ny artesonat dia vokatra azo avy amin'ny singa ny artemisinine ary ny artemisinine no natsarainy ka nazahoana ny CVO plus ankehitriny eto dia isorako manokana ny CNARP na ny Centre National d'Application de Recherche Pharmaceutique natsangana tamin'ny taona 1970 izay niara-niasa kaiky tamin'ny orinasa Bionex tamin'ny famolavolana ny CVO plus sy adinitsika ihany koa nefa ny IMRA tamin'ny famolavolana ny tambavy covid organix tsara manamarika fa zavatra roa samihafa ireo zavatra ireo fa indrindra anisan'ny vahaolana zay namany ny olana goavana ny olona maro ny nahafahantsika ny tsabo sy ny aro ny mpiray-tanindrazana ny fizarana ny covid organix. Raha ny fanazavana dia ny tsy ny covid-19 ihany hinositra ny CVO plus cellule fa aretina samihafa toy ny bilharziose manamaivana ny fanaintenana ihany koa nambaran'ny filoham-pirenena fa afaka manova tantara ny fikarohana ara-tsiansa sy fanodinana ho fanafody ny zavamaniry malagasy tanjona hoy izy ao anatin'ny fametrahana ny fary malagasy ny amokarana ireo fanafody tena ilain'ny malagasy amin'ny vidiny mirary. Fanafody 30 no ovokarintsika eto amin'ny fary malagasy ao anatin'ny telotona manaraka amokatra fanafody generika isika koa anisan'izany ny fanafody fitsaboana ny aretina kohaka ny aretina tosodra ny areti-kibo ny antibiotika sy ny vitamina maro samihafa ireo fanafody fampiasa matetika eny anivon'ny tompo-pahasalamana na ny CSB2 sy ny hôpitaly
dia ovokarin'ny farimalagasy avokoa ary rehefa vokarina eto an-toerana dia mazava ho azy fa mirary ny vidiny ary osahazany malagasy ny antony dia ananatsika ny akora tsy misy intsony zany ny fanafarana akora avy any ivelany fa ananatsika eto daholy a ireo zava-maniry rehetra zay aondratsika any ivelany dia rehefa ahodina avy any ivelany reny voa averina tia Madagasikara indray fa ankehitriny tsika amin'ny fisiny zao farimalagasy zao dia eto ihany tsika ny mamokatra, eto ihany ny manodina ary eto ihany no mitsinjaran'izany ho an'ny vahoaka malagasy vakivaky. Ny solotenan'ny sampandraran'ny firenena mikambana hamsahana ny fahasalamana na ny OMS dia nankasitraka ny ezaka vitan'ny Madagasikara amin'ny fikarohana momba ny fanefitry ny Covid-19 ary vonina ny OMS n'olo tanàna ny Madagasikara ao anatin'ny famokarana fanafody. À l'image des autres pays d'Afrique, Madagascar importe plus de 80% des médicaments dont il a besoin pour la continuité des services essentiels de santé. C'est pourquoi l'Organisation mondiale de la santé se réjouit du fait que Madagascar est résolument engagé dans des initiatives qui sont capitales pour favoriser la naissance d'une industrie pharmaceutique solide. Marihana fa ny ozinina mpamokatra fanafody Ofafa izay niorina tamin'ny taona 2007 ary namidy tamin'ny vahiny taona 7 izay narenina ary navaozina tanteraka ity ary lasa farimalagasy. Anisan'ny tonga nanome voninahitra ny lanonan'androany ny filoham-pirenena teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka sy ny solotenan'ny maseho samihafa miasa sy monina eto Madagasikara. Ariareo ny firenena malagasy ny fitsangana ny farimalagasy hoy ny Razanamaso Christine filohan'ny anteny miram-pirenena nambarany fa afaka manampy ny malagasy amin'ny ady amin'ny valanaretina samihafa ny fisian'ny ozinina farimalagasy mpamokatra fanafody. Ny premisitra teo aloha no sady senatera ny Dr Kolo Roger kosa dia nilaza fa zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana ny fijoroan'ny farimalagasy. Parlementaire moa dia malagasy ary malagasy sahala amin'ny rehetra koa ary koa miaina sy manara-maso ny raharam-pirenena fa io dia tena zavatra hita hoe tena areare fa fampo ary arearehan'ny firenena malagasy arabaina mihitsy ny fitondrana tarin'ny président Andry Rajoelina navita nampitsangana zavatra ohatran'izao tao anatin'ny fotoana fohy. Marina fa teo ny foto-drafitra izay natsangany président Didier Ratsiraka izay iarabana azy koa fa nandraisana sy namelomana azy tao anatin'ny fotoana fohy dia tena mendrika moderaina ary afaka manantena ny vahoaka malagasy zany amin'ny ady amin'ny aretina tsy ny valanaretina Covid-19 ihany fa amin'ny aretina maro samihafa ihany koa ary ny tena mahavilim-panantenana sy ny mahafaly sy nanana fahafapo dia tsisy zavatra akora afarana avy any velany fa ny eto toerana ihany ary eto toerana ihany koa ny fanodinana ary ny eto toerana ihany koa no isitraka ary afaka manondrana any velany. Hita fa tena zava-dehibe tokoa ny fampandrosoana satria raha tsy misy ny fahasalamana dia tsy misy ny fampandrosoana ka io za hoe faly mahita n'ity zavatra ty manantena fa ny formule rehetra zay ampiasana ato na formule de vente na formule d'approche zany na formule scientifique dia mifanendrika tsara amin'ny besointsika eto Madagasikara. Ivadika amin'ny lafiny politika kosa indray isika tsy nahazo rariny ireo senatera nametraka fitoriana teny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana nitondra ny heviny mikasika no lavin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ary nambarany fa tsy mitombina ny fitoriana izay napetraky ny senatera Ampernas misa 7 araka ny fanapahan-kevitra larana 9 tsipika HCC barre D3 izay nivoaka omaly voalohan'ny volana Oktobra. Ireo senatera izay nitory manoloana ny fanitsakitsahana ny andian'ny fahavalambin'ny amin'ny amin'ny lalam-panorenana tamin'ny tsy fanarahan-dalàna tamin'ny fandaninana anteny miram-pirenena ny lalàna larana fa
2024 tsipika 2020 tamin'ny voalohan'ny volana septambra 2024 mirakitra indrindra ny diditsy volana nirasin'ny filoha-pirenena tamin'ny taona 2024 mikasika io dia nitondra ny heviny ny filohan'ny anteny miram-pirenena Razanamahasoa Kristine. Raha fa misy fifanenana fanandrana eo anatrehany andry mpanjakana mpisarana dia tsy maintsy misy ny resy ary tsy maintsy misy ny mandrisy ary ekena izay didy avoakan'io andry mpanjakana mpisarana io ka ny ilazana indray hoe mitanilana tsy efa samy nanolotra ny voambolona hoentiny niady ny argumentny fa tsy maharesy lahatra ny argument narosy ny mpanohitra tsy naharesy lahatra ny tanyreo mpitsara reo satria ireo mpitsara reo koa ny rehefa mamoaka ny didy izy sady mijery ny lalàna izy ary mijery ny vetikevitra rosy ny andaniny sy ny akilana ary mijery indrindraindrindra ny lalampandrena ka everiko fa tsy dia izay no ilazana fa mitanila ny HCC na tsy mitanila fa izay no voatry ny fandamina araka ny lalampandrena. Anisan'ny fitoriana napetraka ireo sénateur avy amin'ny antoko TIM sy HVM ny fangatahana fanafanana ny didimpanjakana fiantsonan'ny mpifidy hatreto dia mbola tsy namoaka ny heviny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ary andrasana ny valitenin'izy ireo. Nilaza moa ny antoko mpanohatra fa tsy handray anjara amin'ny fividianana loholon'i Madagasikara izay ho tonsaina amin'ny faha 20 ny volana desambra ho avy izao mitondra ny heviny sy mikasika izany indrindra ny filoha mpanorona ny antoko avy Norbert Ratsiraonana tati-baovao vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Naneo hevitra mikasika ny tsy fandraisana anjaran'ireo antoko politika avy amin'ny mpanohatra amin'ny fifidianana loholon'i Madagasikara izay ho tanterahana ny 20 desambra ho avy izao ny filoha mpanorona ny antoko avy Norbert Ratsiraonana nambaran'ity mpanao politika ity fa na misy ny fandavan'ny antoko politika tsy handray anjara dia tsy maintsy mandeha ny fifidianana. Mihetsiketsika ny mpanao politika rehetra amin'izao fotoana izao akatoky ny fifidianana raha moa dia tsy mahagahagany hoe zavatra misy hoe anao tsy anao efa niainako zany rehefa nanao tsy nanao anisany tsy nanao tamin'ny élection municipale tamin'ny fotoanandro dia tsy nanao ny parti politique d'opposition tamin'ny andro nalany tamin'ny élection nalany ny président Rajoelina tamin'izany maire n'Antananarivo tsy nanaiky ny opposition niaraka tamin'izany za izao ny pasteur Andriamanjato nga Zora Zafimaleo nga Vaovao Benjamin parti politique rehetra akoatran'ny TIM dia nilaza hoe tsy hanao fa izao ny zavatra lazaiko amin'ny jurisprudence eran'izao tontolo izao na anao na tsy hanao rehefa mandeha ny fifidianana dia zay manao zany fa tsy misy hoe satria anao tsy manao dia tsy ara-dalàna ny fifidianana io zay ny jurisprudence zay ka raha ohatra hoe tsy hanao zany dia tsy manao fotsiny anao fa ny hafa manao zay tsy hoe eto Madagasikara jurisprudence eran'izao tontolo izao eran'ny Afrika zany sy eran'izao tontolo izao mihitsy hoe rehefa mandeha ny fifidianana zay manao zay tsy manao. Ny sénateur TIM sy HVM izay mangataka ny fanafanana ny didimpanjakana miantso ny mpifidy vaventy amin'ny fifidianana loholona io momba io dia toy izao indrindra ny hevitry Norbert Ratsiraonana. Ka tsy any amin'ny HCC iny tokony alefa ary de toute manière iny acte de gouvernement iny na ny conseil d'état tsisy afaka mandravana iny zay ny lalàna zay ny zavatra misy tsisy afaka mandravana zany hoe ty ny décret de convocation ny électeur zany na ny conseil d'état na ny HCC. Arak'izay dia everiny ity mpanao politika ity fa tsisy rafi-pitsarana afaka manafoana ny fiantsoana mpifidy amin'ny fifidianana loholona izay ho tonsaina amin'ny 20 desambra io. Araka ny efa notanterana tamintsika dia tsy nahazo alalana natotosa hetsika raha mampitso ny atoko tamamisy sy ireo mpiaradia aminy noho izany indrindra dia nanapa-kevitra ny anafoana izany hetsika izany izy ireo. Vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nofoanan'ny tamamisy ny hetsika nosikasain'izy ireo tanterana ny asabotsy 3 oktobra ho avy izao taorenan'ny fandavan'ny préfecture de police ny fangatahan'izy ireo amoro-vahoaka. Nilaza Isamihary Florio fa dia tsy tompon'antoka amin'izay mitondra olona eo anoloanan'ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera anosy izy ireo. Vorainy tamaminy ny afatra satria dia nolazaina fa tsy nahazo ny autorisation ny ministère izahay ministère ny kolotsaina voalaza
ary tsy nazo ihany koa ny commune eto zay dia rehefa nivory ny tamamia dia nametraka fa horaisinay ampaindrena ny valikafatra zay tsy mamelanay hamorolona amin'io 3 ny asabotsy oktobra io ka anaovanay antsoavo ny praitan-drazana anaovanay antsoavo ny voaka ny Tananarivo ka dia foanany tamami zany ny hetsika zay eritreretina saika atao rampitso amin'izay hetsika pasifika zay marina fa tsy dia nakasitrahana loatra io fanapakevitra io fa ny tamami dia antoko politika manara-dalàna ary antoko politika ihany koa tsy mieritreritra n'izany hoe mivoy sanatrehan'izany ampisarabazana ny praitan-drazana na apiady ara-poko eto amin'ny tany sy ny fanjakana tsy manana n'izany velively ny tamami fa noho ny tamami amin'ny mahatoko politika azy dia manana didy sy andraikitra manana maso ny raha-pirenena manana didy sy andraikitra mitondra ny etaentan'ny hafa mitondra ny etaentan'ny vahoaka dia reny nolazainy ireny ny zavamisy tsy olava resaka izahay fa dia anaovanay antsoavo zany fa foana io hetsika raha-pitsy io ka tsy tompona andraikitra zay olona minia mitondra olona amin'izany toerana zany na ny manodidina n'izany toerana zany ny antoko tamami satria araka ny teneniko tao hoe tsy nahazo alalana izahay ka dia ilany atsiny amin'ny vahoaka ny Tananarivo araka izany dia foana ary tsy hisy ny hetsika tanterahany sehatra ivondronan'ny mpanohitra amin'ny faritany enina eny Anosy Rampitso. Miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny Covid-19 ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra mety azony olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra ho antsika manafa mitondra ny tsimikaretina misy soritra aretina na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus dia mijanona ao an-trano manora olona mpilazaingina mpiasa ny fahasalamana akaiky anao indrindra na ny mpanendana ara-pahasalamana na antsoina 913 na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra ho antsika manodidina ajanono ny fanelin-kliana sy ny fifanenjehana fandeha isika ifampitsinjo hisorohana amin'ny valana aretina toy izao trano mifetsika manakana ny fianaky ny coronavirus Madagasikara mandresy ny coronavirus. Ivatika eo amin'ny alafin'ny fampianarana sy fanabeazana kosa indray isika ny valy Omalial ny fanadinam-panjakana BEPC ho an'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra any tsara ny valim-panadinana tamin'ny titaony 10 na dia teo aza ny ameana ara-pahasalamana raiky amin'ny 10.770 isanjato tokoa ny tapafana raha toka 4.30 raiky amin'ny 10 isanjato zany tamin'ny tondasa lova Manatso sy Mami Rasamokly. Ny voako Omalial ny valim-panadinana BEPC ho an'ny farim-piadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra araka ny nambarany lehiben'izany farim-piadidim-pampianarana izany Andriamatoa Ramananantony Lalaina dia tsara ny vokatra tamin'ity 23 ity satria nahatratra raiky amin'ny 50 faingo efatra amin'ny 70 isanjato ny tahapahafahana BEPC. Raha ho an'Antananarivo manokana zany Antananarivo renivohitra dia tsara ny vokatra tombo arina tamin'ny herintaona satria raha tamin'ny herintaona izy 36,91 tamin'ity taona ity kosa izy 51,74 betsaka ny andro zany hoe tokony ratsy no reny confinement sy reny aretina tranga reny fa ny zavatra mitranga hita fa nianatra ny ankizy arabaina zay afaka akaherezina kosa ho an'ireo zay nanao tsy nambinina. Vao maraina dia nirohatra anakeny amin'ireo foibe mpanadinana ireo kandida hijerin'ny valy BEPC taona 2024 maro ireo no entany kafalinina satria afa-panadinana. Afaka BEPC seconde. Ahoana ny fihetsem-po? Valo. Efa natenay. Afaka BEPC seconde. Le BEPC napozina ihany le seconde mbola tsy dia napozina loatra. Valo be mihitsy. Tsy andro mihitsy adingaona anatrany. Nakahery tena kosa ireo izay tsy afaka ary nanome toky fa hitondra ezaka amin'ny manaraka isan'izany ty renim-pianakaviana ny teraka kambany ity izay nanana zanaka ray tsy afaka. Eo ihany anankiroa nanala dia ray afaka dia ray tsy afaka dia vavy ny afaka fa ilay latsaka manina fa zay sitrapon'Andriamanitra dia kena ilay izy. Nisy moa ny fivoriana ahafahana nanapaka ny noty ambany ahafahana fanadinana saingy laza ny chef Siskotana fa tsy mbola afaka miroso amin'ny fanadihadiana ireo valim-panadinana ka tsy afaka hanome ny hatsipriany momba izay. Any maraina teo kosa no nivoaka ny valim-panadinana ho an'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano nahitana fitombony ny tapahafahana tamin'izany vola ravoavy sy tsiry rakotarson.
Efatra amin'ny 10 faingo fito amby 700 ny tahapahafahana tamin'ny fanadinana BEPC ho an'ny fari-piadipam-pianarana Antananarivo Atsimon-Drano. Izay nahitana fitombonina 700 mihoatra ny tamin'ny voka-panadinana tamin'ny taondasa raha nambaran'ny chef Cisco Ramananjatovo Arsène. Ny Cisco Atsimon-Drano zany dia atao hoe nisy fiakarany teo amin'ny 700 teo ny fampampianarana BEPC tamin'ity taona 2024 ty. Raha tamin'ny taondasa izy dia tamin'ny matraka teo amin'ny 470 faingo 700 isanjato. Tamin'ity kosa izy dia nahatratra 450 faingo 770 isanjato. Izany moa dia nahitana mpiadina teo amin'ny 13384 teo dia ny tsy tonga ny atika moa zany nahatratra teo amin'ny 625 teo. Ny fanana hiditra kilasy de seconde na taona fahafolo dia mivoaka androany ihany koa an'ireo lycée sasasasany. Eo moa ny mbola miandry kely ny amin'ny herinandro zany ny lycée vitsivitsy fa ny akamin'ny ankapobeny dia tokony mivoaka androany ihany daholo koa ny fifanana hiditra kilasy de seconde. Io maraina io no nivoaka ny valin'ny fanadinana BEPC tamin'ireo ivon-teram-panadinana tao anivon'izany Cisco Atsimon-Drano izany ka anisan'izany ny tetsy amin'ny CEG Tanjombato. Ciao lavany hoy, ciao. Nanao mijery nakakay mandrena vetivety dia mivoaka ny valim-panadinana tamin'io. Aloha mandeha amin'izany any tsy mety zany. Aloha hoangina toy izay ela be. Efa miomana amin'ny fidirana amin'ny taom-pianarana 24 raika amin'ny 24 sady moa ity fari-piadipam-pianarana Atsimon-Drano ity. Raha ny fantatra dia efa nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo ny fisoratana anarana idirana eny anivon'ireo EPP ary hanomboka ny 5 oktobra ho avy izao kosa ny fisoratana anarana ho an'ireo fidirana eo anivon'ny CEG. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika ny gadona tany amin'ny seranam-piaramanidina amin'ny fasaina Nosbe ho maly tolakandro ny fiaramanidina ny kompania pitaterana Ethiopian Airlines izay nitondra indray ireo vahiny 7 volana taty aorian'ny katonina ny lanitry Madagasikara. Manamarika ny fisokafan'ny Nosbe sy amin'ny fizahantany iraisam-pirenena izany araka ny fanapa-kevitra noraisin'ny filoha-pirenena ny volana Aogositra lasa teo. Fanadihadiana Lovaramanajo sy Mami Raisamody. Pandeha misa 13 no nentin'ny fiaramanidin'ny kompania pitaterana Ethiopian Airlines raha nigadina tao amin'ny seranam-piaramanidina fasenina Nosbe ho maly tolakandro tamin'ny hitelora latsaka fefany. Ity sidiny ity no manamarika ny fisokafan'ny Nosbe indray amin'ny fizahantany iraisam-pirenena. Tonga ny fiaramanidina io Andriamatoa Joël Rendrimandranto, ministry ny fitaterana ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Efa ray volana mahery nefa niomana tamin'iny dia rehefa nijerena zany ny voalohany iny raha jerena aloha ny zotrany atao fandaminana dia azo atao amin'ny ankapobeny hoe nilamina atao satria nanaja ny fepetra izay napetraky ny mpikarakara ny mpanjifa rehetra zay tonga teo niezaka nanaja ary faharoan zany hita ihany koa fa na reraky n'ilay voyage ary ilay mpanjifa dia ravoravo tonga teo noho ny hetsika rehetra napetraka ny mpikarakara natao zany iny jedo iny natao zany ro mpanakanto izay nandray azy eo voanan'ny fiaramanidina natao ihany koa reo marika kely de kely natao na ny fanolorana n'ireny kasbos reny na ny fanolorana n'ireny gel reny ho andreo mpahandraraha eo amin'ny sehatra ny fandraisam-bahiny dia mahatratra 520 ny tahapahafenona noho ireo sidina izay hifanesy ao Nosbe. Tsy nanafina ny fahafapony ireo vahiny nidina ny fiaramanidina. Ho an'ity mpizahatany vahiny ity dia nilamina tanteraka ny fandraisana azy ireo na eo amin'ny lafiny ara-pikarakarana na ara-pahasalamana izany. Maniry ny anararoatra tsara ny fivahinianana ao Nosbe ihany koa izy atao ao anaty fanajana ny fepetra ara-pahasalamana zany. Eo ampahatongavana dia tsy maintsy natao fitiliana avokoa ireo mpandeha rehetra ary tsy maintsy mijanona 720 ora any amin'ny hotely misy azy ireo mandra-pivaly zany. Tsy nisy nahitana ny soritra aretina Covid-19 aloha ireo mpandeha. Amin'ny sabotsy talata ho avy izao ny sidina manaraka rehefa feno sady ny toerana ho an'ny sidina ny sabotsy 3 oktobra. Fantatra ihany koa fa efa mikasany amerina ny sidina izay mampitohy an'ny Nosbe amin'ny Afrika Atsimo farafatarany amin'ny volana Desambra izao ny kompania pitaterana Airlink. Akoatr'izay dia manomboka 20 oktobra izao araka ny nambaran'ny ofisy paritry ny fizahantany ao Nosbe no fantatra fa hanomboka ho avy betsaka ny mpizahantany.
oraray mahery taorinina tongavany dia nanainga indray azo any Addis Abeba ity fiaramanidiny Ethiopian Airlines ity ary nitondra-pandeha avy eo Nosbe miisa 420. Izany eo amin'ny lafiny fifamoivoizana hatrany isika fa fifamoivoizana antanety kosa indray na dia tsy afaka mitondra entam-barotra intsony aza ireo taxi borosy mpitatitra olona dia tsy nahitana fitombony sy ny entana tanterin'ireo mpitatitra entana eto amin'ny kianjany Maki. Ary avy hatrany fanadihadiana izay hoentiny Norbert Rakotomalala. Tsy dia nisy fiantraikany firy amin'ny asan'ireo fiara-pitatitra entana ny tsy fahafahan'ireo taxi borosy mpitatitra olona mitondra entam-barotra intsony araka ny fanazavana nomen'ireo mpitatitra miantsona eto amin'ny kianjany Maki. Izy loatra eto zany lasa mizarazara le entana fa mahazo mitondra ihany ny taxi borosy fa voafetra fotsiny izy 80 cm eo mahazo ny taxi borosy eto dia misy fiantraikany ihany le izy aty amin'ny transporteur. Zany ny tombo ve zany ny entana hoentinareo? Menenaka raha taloha izy zany raha eo amin'ny 800 000 ariary eo ny départ dia zao izy efa 600 000 ariary sisy. Mameno sprinter ray zany? Sprinter ray sisy. Makaiza daholo moa zany ny ale zao te Antananarivo ambanivohitra. Tsisy aloha le izy atety fa ny olana kely fotsiny le misy couvre-feu dia atao tandro vao tonga le tomobile. Tsy afaka mandeha amin'ny alina zany nareo? Rehefa tonga le toerana fijanonana amin'ny couvre-feu dia mijanona daholo ny tomobile rehetrarehetra. Tao anatin'ny fihiboana dia nitombisa ireo fiara mpitatitra olona nivadika ho mpitatitra entana ka nampitombisa ireo fiara mitatitra entana izany. Na dia entana aza no taterin-reto fiara ireto dia manara-maso akaiky eto ihany koa ny ATT sy ny mpitandro ny filaminana. Efa manana foto-drafitra sara ny fisotro madio fadiovana sy fidiovana ny eny amin'ny commune ambanivohitra Ranomafana Atsinanana amin'izao fotoana izao. Ny farany herinandro teo dia nisy ny fitsidiana nataon'ny ministra Voarakotovelomanantsoa tany an-toerana niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka. Claude Rasolson sy Mami Rasamwely. Manaraka ny fenitry ny foto-drafitrasa fisitrahana rano fisotro madio amin'izao ny eto amin'ny commune ambanivohitra Ranomafana Est rano fanamariana izay nentiny ben'ny tanàna ao an-toerana. Mijaly rano misy ny toeran'ity taloha satria ny tantanan'ny commune sy ny fikambanan'ny mpahazo tombotsoa ny rano dia tsy zarizary ny fikojakojana tamin'izay fotoan'izay na dia misy aza ny fanentanana. Ankehitriny nefa no nilaminy fitondram-panjakana izay nafindra amin'ny tsy miankina ny fitantanana dia tegna magnara-penitra. Isan'ny tokantrano misy robinet. Zay ngamba ny azoko ilazana anazy ho anay ambanivolo aty. Isan'ny tokantrano misy robinet tsy miala ny ranony koa izy dia efa mahazo rano misitraka rano. Efa manomboka mahakasika ny fahadiovana dia efa mampiasa ny WC faux septique ny vahoaka satria efa misy rano afahany mametraka an'izany ary efa tsy mandeha antsirangana zany ny fiteny anazy aty mandro fa andrahony koa izy dia efa manana dosy efa tsy atahorana intsony zany amin'ny mahakasika ny resaka bilharziose. Eto zao ramatoa ministra dia magnararaotra satria sy fokotany izahay ka ny fokotany sasany dia misy ny manana misy ny mbola tsy manana ka raraotina ihany ny fandalovanao amin'ny fangatahana topoka. Ary eto ihany koa ny commune Ranomafana dia manolotra amin'ny fisaorana ny ramatoa filohan'ny repoblika satria misitraka ny ristourna Ambatovy. Nitsidika ireo foto-drafitrasa samihafa ny ministra ny rano, ny fahadiovana sy ny fidiovana miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka ny farany herinandro teo. Anaty amin'ny toerana ambanivohitra raha dia afaka misitraka tsara an'izany multiple point d'eau zay dia afaka tantanana olona anankiray dia ao anatin'ilay rafitra fitantanana miaraka amin'ny tsy miankina ihany koa izay nitohanany mpiara-miombonantoka zany ny miaraka mitetika sarano Osy ary iarahana miasa tanteraka amin'ny commune rurale ny Ranomafana Est sy ny tompona andraikitra ety atoerana ao anatin'izay partenariat public privé izay manana fifanarahana ohatran'ny fitantanana rehetra koa ny eto Ranomafana eo amin'ny 20 taona na contrat de concession satria ny mpitantana teto dia nandray anjara amin'ny 12,900 ny tetibidiny foto-drafitrasa ary koa izy koa no mitantana an'ilay foto-drafitrasa izay iarahana tanteraka ary amin'ny commune sy ny vahoaka ary ny eto moa zany ny vidin-drano dia tsy mihoatra ny 2 ariary.
Fokotany sivy no mandrafitra ny komina ambanivohitra Ranomafana Est ary manamafy ny antso ny tompon'andraikitra ao an-toerana mba ahafahany mponina rehetra misitraka rano fisotro madio sy ireo foto-drafitrasa fahadiovana sy fidiovana. Nahatsara ireo tompony fa voazimbazimba tanteraka ny fasana manana ny maizy azy iray ao Mangatokana Fokotany Tany Malandy ao Mahajanga. Efa nisy ny dingana madinika amerana sy amerenana ny asany izany toerana izany. Ankehitriny anefa dia nivoaka tamin'ny fanginany ireo tompo-pasana ary ny antso ny tompon'andraikitra mahefa hijery akaiky an'izao toetra raha izao. Nangataka ny amerenana ny asin'ny fasany Ray aman-dreniny Isoamadera ao Mangatokana Fokotany Tany Malandy any Mahajanga ny komity Pokotany sy ny Sojabe ao toerana. Tsikaritra fa voazimbazimba tanteraka ilay fasana lasa toerana fanadobiana fako, toeram-pambolena ary nisy nanorina foto-drafitrasa mihitsy aza. Io zany ko anatin'ny fasana io. Efa fefen'olona efa kolotrendrona no vandola akory no vandola trano. Fanaovana tsintsinina le razana malagasy mihitsy. Atsika rehetra zany tokony atsapatena zay manao trano amin'ny toerana io hoe misy olona ngy ato ambany ato hoe. Tsintsinina. Ohatra n'izy ry ambany ary firy olona nay reo fa voatolotra katsakatsa fa tsy hita tsony. Ahoana ny ataonay? Atsika mipoitra avy tamin'ny razana atsika. Mavandy milaza tsy mipoitra avy tamin'ny razana zany tsy rariny. Zao fa tsy rariny. Tsy hoe manangatrandry zay fa manapita hafatra amin'ireo mpitondra komina sy amin'ireo mpitondra fanjakana. Aza mba atao ohatran'izao fa lasa abus de pouvoir ilay izy fa tsy mety. Ny antson'ny komina mba handrainy andraiky ny lehibe Fokotany ao toerana manoloana ny hotafady natao tamin'ny toerana. Fasandrazana zany agnisan'ny zavatra saropady magnerana zao tontolo zao. Satria ologno de velogno teo de naty atsika velogno no miaro azy. Ny maty tsy afaka miteny tsony. Eto Mahajanga tsy tia ny fasana. Misy fasana karany fasiny lalagna eo amin'ny maison de la culture izy andro niditsy ao. Misy fasambazaha agny akaiky ny kavô mihitsy fa tsy akaiky ny kavô izy an'olo niditsy tany. Misy fasakarany agny Mahavoky izy olona nivaziva io sy nidry tany. Raha vo étranger zany ajaitsika gasy raha vo nitsika gasy zegny tsy voahaja. Mitahiry tantara goavana tsy tokony ho adinoany malagasy ihany koa ty fasany ity. Mangataka ny mba hampidirana azy ho vakom-pirenena araka izany ny filakevitra ny fampihavanana malagasy na ny CFM. Nisy ady tamin'ny Komoriana sy Ajojo. Io adin'olo roa io lasa niparitaky nanjary adiny Ajojo Komoriana zany ndraiky Sud-Est. De ny hitatra le izy nanjary adiny malagasy zay musulmane sy ny non musulman. Ka tam'izay misy faty mihitsy tsisy hevitsy maimbo ty Majunga ty tamin'ny 76 zany. Ary mbola mikomémorer io daty io Komoro hatram'izao tsika miteny zao. Tamin'ity toerana ty zany nandevenan'olo fosse commune olo zato. Nanao antsoava ministera serasera sy ny kolotsaina ireo olona ao an-toerana mba hitsangana ary ametraka tsangam-bato iray ho tantara ny diavin'ny firenena amin'ity fasany ity. Ho ararotina amin'izany ny fanadinoana ny lolonona teraka io tantara io ka mba hisiny fihavanana. Raha ny vokatra vonjomaika dia lalana faefatra amin'ny firenena eo amin'ny 70 teo no misy ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny fifananana iraisam-pirenena First Global Challenge 2020 ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny Claude Rassulson sy Mami Rasamwely. Tsara toerana ary tsy mena mita amin'ireo mpifaninana ny ekipam-pirenena malagasy ny robotika. Dimy mianaday izy ireo no mandrafitra izay ekipa izay mitondra avy ny faneva-pirenena. Larana vonjomaika amin'izao aloha dia larana faefatra Madagasikara manana isa 70.
ny laharana voalohany dia Chilia manana isa 2.20. Zany hoe point efatra zany manelanelana Madagasikara amin'ny laharana voalohany. Zany fa efatra zany aloha dia efa mafaly be anay satria efa firenena any amin'ny 90 any mandray anjara, nefa laharana fa efatra Madagasikara efa eny aloha eny ny faneva-pirenena, efa zava-dehibe zay. Fa zay nefa mbola manantena sady manana fanantenana sy tokonay zahay amin'ny famoahana fomba ofisialy io satria mbola nisy challenge 1.20 mbola tsy voatsara. Zany hoe rehefa voatsara zany reo dia tsy maintsy hitombo ny point. Reo challenge 1.20 mbola tsy voatsara eo dia hitanay fa anisan'ireo tsara indrindra satria efa tao anatin'ilay fotoana niarahanay mipetraka tao amin'ny CFOM, zany hoe natsara ny fomba fiasanay dia mihitsy manantena zany zahay fa ho tsara ny vokatra amin'ny faha 1.30 ny volana Oktobra. Raha tsy ahivina dia nanomboka tamin'ny 17 Jona ny fifaninanana First Global Challenge. Robot afaka ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro no nataon'ireto tanora malagasy ireto. Namana 2.0 dia robot iray afaka manampy olona mandritra ny fiainana andavanandro, zany ohatra hoe mamafatra manasa ny ohatra hoe mamafa izay raha milatsaka amin'ny tany, mandoaka afaka, ohatra hoe afaka mibatapata zavatra koa izy satria izy misy pensany arenana, afaka maka zavatra sy mametraka azy ambon'ilay plateau izay eo amin'ilay robot ihany koa. Liana tanteraka amin'ny resaka robotika ireto tanora ireto. Ho anahy manokana dia ny ataoko ny hoe andalina kokoa ny resaka STEM sy ny resaka robotika satria zany izay dia tena liana be amin'io domaine io ary izay tena azo lazaina hoe dia vao hitanteraka amin'ilay izy mihitsy satria zavatra hitantsika hoe izay mampivoatra ny any ivelany izy mahavita zavatra vaovao manao invention sy création dia tsika koa zany tokony hampivoatra ny Madagasikara amin'izay lafin'ny STEM izay hoe hanao invention tsika gasy satria mihina fa tsy dia betsaka zany gasy hoe namorona zavatra teo amin'ny robotika zavatra ohatr'izany izay ary tiana hoe mba hivoatra i Gasikara zany. Ho an'ny First Global Challenge 2024 dia ezahana ho atsangana mialohan'ny 15 Desambra 2024 ny ekipa malagasy vaovao. Izay ankizy voasafidy eo anana volana zareo anarana zareo robotika zany, fa ny hoe ankizy tsy voatery efa mahay robotika no misoratra anarana fa ao izy zay amin'ny volana io zay vao ampianarin'ny système for good izany hoe robotika zany amin'ny lafiny éducatif zany fa tsy hoe industriel raha tokony izy compétition amin'ny herintaonany manomboka eo mois de juillet eo ka hatramin'ny octobre beltaty anatanterahana azy. Amin'ny faha 30 Oktobra kosa no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny vokatry ny fifaninanana First Global Challenge 2024. Dia izay anky tompoko lasy tompoko vavy no nentiko indray nanakatona tanteraka ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'ny ity alina ity, makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray.